andininy 10 Isaia 7 azafady andininy 10 sy ny 9. Averiko Isaia 7 andininy 10 sy ny 9 amin'aratsosy tonga. Ahoana izy? Moa mety manadino ny zanan'olo fa ny vehivavy ka tsy hanita fo amin'ny zanaka nalaoko ny kibony. Tatsika tsara. Moa mety manadino ny zanan'olo fa ny vehivavy ka tsy hanita fo amin'ny zanaka nalaoko ny kibony. Dewa? Mety manadino ihany izy ozy izy. Foana ny toeny? Mety manadino ihany izy. Fa izao kosa tsy mba manadino anao. Ino efa vita tomboka vatsy eo ampelantanako ianao. Ary ny mandranao dia eo anatrehako mandrakarivo. Ny olona zany mampinono mety adinony io. Fa Andriamanitra tsy manadino ary mamindra foantsika foana raha mideva, raha miaiky, raha mitodika amin'ny filazantsara. Le izy zany tsy vita hoe miaiky fotsiny misaona tena mpanota, tena ratsy fa miaraka amin'ny filazantsara efa nataonao Andriamanitra atao amin'ny Jesosy zay vao amarinina, zay vao amasinina. Asika tsara. Be ny olona fon'Andriamanitra tena ratsy mitetrako mpangalatra ohatr'izao. Zay le miaiky fotsiny. Asika tsara. Fa tsy mijanona eo le miaiky tena miaiky tsara be. Fatarian'Andriamanitra tsika hoe saotra Andriamanitra fifanalainao iny dia natao atao amin'ny Jesosy satria Jesosy nivolona tamin'ny nofo fa veloma tamin'ny fanahy. Le nofo manohatry ny fanahy ary ny fanahy manohatry ny nofo. Asika tsara. Andriamanitra tsy manadino rehefa miaiky mibaboka mitsotra dia mahafoy. Asika tsara. Andriamanitra tsy manadino. Andriamanitra ozy le teteto hoe moa mety manadino ny zanan'olo fa vehivavy ka tsy midra fo amin'ny zanaka nalaoko ny kibony. Eno izy izy mety manadino ihany izy. Fa izao kosa tsy mba isika anesany tahakan'izany zany zao ohatrany hoe minonontsika zao mihaino tenin'Andriamanitra mihinana ronono. Ohatrany hoe hoarin'Andriamanitra tamin'izany zany izy hoe raha misy zava-boateraka dia minono amin'ny renina izy. Dia tsika kosa ohatra ny mihinana ronono, mihinana sakafo. Rehefa mihaino zany tsika dia mahazo vahana le fanahy. Dia manana etaeta miova. Kanefa tsy mahova teny tsika araka le tenin'Andriamanitra. Moa mahova liodiny va ny fotiany. Ary leopatra va mahova ny sorany. Raha izany mahazo manao tsara ianao rehefa zatra manao ny ratsy. Fa mivadika izy amin'izao tena hoe afaka manao tsika rehefa minonino filazana tsara. Tatenaka le izy rehefa mino filazana tsara. Ain'Andriamanitra zavatra rehefa amin'ny alalan'ny olona anao vavaka tsika mpangoliana. Zay ny amin'ny fifadiana. Atao mangina firesana amin'ny Jesosy tsirairay dia farana ny feo ava firesana. Efa haitsika zany zao inona le zavatra miantony fifadiana ataoko zao. Fa tsy hoe tsy siasa mihitsy Jesosy mifadiana mba azo asy. Tena Andriamanitra tena katsao aloha ny fatakasy ny famarita anatin'ny zavatra. Amen. Mpangoliana dia farana ny feo ava